Manoloana ny fahavoazana sy fahasahiranana samihafa nateraky ny orankiza teto Antananarivo, nisy ny malalatana nitondra fanohanana ny ministeram-panjakana misahana ny tetikasan'ny fiadinan'ny Repoblika, ny fanajariana an-tany ary ny fampitaovana. Vola Ravavy sy Tsira Kotorson no mitondra ny sary sy ny fanadihadiana. Fiara lehibe telo sy lakana motera no nomen'ny orinasa Henri Fraise ampiasaina amin'ny asa samihafa vokatry ny fiotsahan-tany sy ny fikaran-drano teto Andrenivohitra. Ny maraina teo no natolotra ny teo anivo ministeram-panjakana ireo fitaovana ireo. Hitantsika ny toetrandro ankehitriny mahazo eto Antananarivo. Tongotra-drano Antananarivo no asiany manodidina. Betsaka ny tany miotsaka, betsaka ny trano ravo, betsaka ny fako, dia natsao ny antso. Malalatanana ny fanjakana ministeram-panjakana misana fodrafitrasa fampitaovana ary ny fanajana ny tany dia namaly antso ny groupe Fraise dia nanolotra napindrana marimarina kokoa any ministera ireto fitaovana reto. Nilaza ihany koa ny teo anivon'ny ministeram-panjakana fa mitombo fanarenana ny lalana eto Andrenivohitra. Ireo lalan'ireo namboarina hitantsika hoe ohatran'ny hoe tip-top natao satria misy toetrandro, hitantsika ny toetrandro. Raha izao tsika ny tena manamboatra lalana amin'ny ankapobeny dia vola ariana fotsiny. Fa noho ny lafin'ny teknika zany dia izao aloha ny vonjena mba hiarovana amin'ilay lavaka sy le embouteillage misy eto Andrenivohitra. Zay ny antony. Lesoka tsy dia misy lesoka loatra fa zay ny antony hoe lafin'ny teknika. Ka raha ohatra efa tonga ny mitsahatra ny orana amin'izay fotoana izay manompo amin'izay ny fanambaran-dalana ny tena izy. Fa izao natao dia mba tsy maintsy sorohana ny embouteillage sy na makandraikitra amin'ny fanjakana. Ary eto dia manetana ny vahoaka malagasy eto Antananarivo mba anaraka tsara ny amin'ny télévision malagasy ny radio-pirenena fa mivoaka amin'ny matetika eny foana hoe aiza ny fanamboaran-dalana amboarina mba afaka miala amin'izay tsika mba tsisy ny embouteillage loatra. Taoriana Kadimbahoaka dia nisy andrefanambojana-hary Ankasina 67 hectares Itosy tsy azo tafa ary Anjanahary no hanomezana amin'ny fanamboarana lalana izay feno lavadavaka eto Andrenivohitra. Nizara telo ny asa dia ny fanampenana ny lavadavaka, fandrakofana taran'ny lalana vakivaky ary ny fanamboarana mpanandalana noho ny fahasimbana be loatra.